Dia faly manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Mandritra ity herinandro ity dia ny tsioka alizay no mandrafitra ny andro eto Madagasikara ary somary misy fidinany kosa ny maripana, indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny orana kosa dia mifantoka any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny avokoa ary misy ny erika indraindray ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Izay ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ity herinandro ity fa toy izao kosa ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha-4 ny volana aprily 2017. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatramin'ny faritra Anosy sy Androhiny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny faritra avo ny aty amin'ny atitany sy ny tapany avaratr'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka ny amin'iny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Ho lalovan-drahona kosa ny ilany atsinanan'Antananarivo ary ny any amin'ny faritanin'i Fianarantsoa dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Araka ny efa voalaza tetsy ambony dia somary hisy fidinany avokoa ny maripana, indrindra ho amin'ny rahampitso maraina dia manodidina ny 12 hatramin'ny 16 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 23 hatramin'ny 25 degre selsiosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia somary hanevokevoka ny any amin'ny faritanin'i Toliara any satria 34 degre selsiosy. Ny any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Gasikara 32 degre selsiosy, ny aty amin'ny atitany 25 na 26 degre selsiosy ary ho anareo any amin'ny Morontsiraka atsinanan'i Madagasikara any dia mihoatra ny 30 degre selsiosy avokoa ny maripana vao tombatombana. Dia omenay fafa-po hatrany ianao raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara. Hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi sy Bangkok tahaka izay ihany koa any Maurice sy Seychelles. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Ny faritr'i Comores no ahitana oram-baratra, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no météo azonareo azo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.